filinareo fa anareo te fa hitako nitandregnirany tansmena boko nanenty clipnazy za tsy vahiny fa tombo tanàna bas za naveto koa tsy vahiny fa tombo tanàna ialako tsiny amitsika jiaby tapaka amin'ny antsika teo fa toizatsika amin'ny kabary mandalo amin'ny tanàna raha ty vaovao satria falera zao fa mifito sasany fa mahery koa dikan'izay navy izy ty akory alitsika jiaby assalamu alaikum kabary mandalo amin'ny tanàna nimboatsika raha ty resaka fahazahoan-dalana resaka fitrandrahana fivarotana fampiasana charbon izy ty moko lasa korana be koa charbon tsy ampiasay fa manimba tontolo iainana maro korana mandalo resaka charbon ty ndraiky ata rango jamojamany fa nisy charbon de ny antiky raha ty nisy kabary naboakandreo boaka amin'ny sampandrarapatriny ny tontolo iainanao resaka permis fahazahoan-dalana mampiasa charbon sitraka raha ranjatovy Panjaraha misy 12 no nomena fahazahoan-dalana afahana mitrandraka arina fandrehatra ato anatin'ny faritry boeny manomboka izao ity fahafahana mitrandraka arina fandrehatra ity izay nahato kely ateo aloha ary izao nisokafana zao indray noho ny lamina sy ny fijirena manokana ireo toerana afahana manao izany ary indrindra ireo fipetratakina amin'ireo panjaraha ireo anisan'ny fipetra ao anatin'io permis izay nomena io ny fambolekazo 10 hektara isaky ny mpitrandraka zany hoe isaky ndreo olona nomena permis ireo zany misy 10 hektara iazahana moa ny anamorana ny fomba fanatanterahana zay fambolekazo zay fa tsy maintsy obligation zany le izy ao anatin'ilay permis dia entanina ihany koa tsika rehetra ho tonga zao ny fotoana fikarakarana fambolekazo hanao ny pépinière tsika izao ezaky ny amokatra zanakazo araky ny filatsika ny ministère fa dia efa homany ao anatin'ny calendrier tsika zany ny fambolekazo arina fandrehatra misy 520 sy 20 isa no afaka hotrandrahana isam-bolana ho antsika atao anatin'ny faritry boeny nisy ihany koa ny fizarana gony misy marika hafantarana fa ara-dalàna ary hoentitra araka izany ny fanaraha-maso manomboka izao manomboka zao zany dia tokony ho charbon ara-dalàna zany hoe ao anatin'ireny gony manokana izay nomenan'ireo mpanao charbon ireo ny charbon izay vidintsika mpanjifa mariana fa kely dia kely any izy ireo satria eo amin'ny 2045 sac par mois no afaka avoaka mialohan'izy io moa zany nisy ny fitsidiana hoe aiza ny ala namokona azy na le atontsika hoe catégorie 5 afahana mamokatra n'le charbon dia iny no nanomezana permis kely dia kely le izy 2045 sac par mois ka anjaratsika vahoaka zany mba miezaka mitsitsy an'ilay charbon zany hoe zay tena tsy maintsy ilana an'ilay charbon no ampiasana azy ho an'izay manana fahafahana mampiasa angovo hafa toy ny gazy na zavatra hafa dia mampiasa an'ireny ny fampiasana fatapera mitsitsy dia tsy maintsy apetratsika mba hitsitsina andreo angovo kely sisa izay anananareo eto ihany koa zany zay ato amin'ny direction dia mampandrehantsika fa manomboka androany satria fa namoaka ny permis ara-dalàna dia ho samborina avokoa ireo charbon tsy ara-dalàna zany ny talata fa 1 ny volana jolay taona 2024 teo no nanatanterahana sy nampahafantarana izany tamin'ny fomba ofisialy teny amin'ny birao ny fobe paritry ny tontolo iainana zay le resaka fahazahoan-dalana amin'ny kabarin'ny charbon fa atsika ivola zaka raiky nandalo tamin'ny fokotaniny manga city io quartier raiky amojanga eto latsaka ampovoan'ny tanàna tamin'ny dimanche teo iny nisy attaque nisy fanafiana zany tamin'ny fokotaniny manga ta olo zay fa fomboy hoe ino kabary mandalo ty maty atsika ty riavako ino koa raha mandalo amin'ny donia ty boana vonjeo zany ranare zany kabary nandalo tao tamin'ny fin de semaine teo jusque nankia raha mbola korana to amin'ny fokotaniny manga ao sitraka nandia tariky niaraka tamin'ny mpanao gazety maromaro reto miaraka tamin'ny mpitandro filaminana reny tantaraintsika hoe ino kabary nandalo tamin'ny fokotaniny manga
Lehilahy roa misaritavana nitondra basy no nanafika tokantrano iray tao amin'ny fokotanin'ny Manga ao anatin'ny vakiparitra fahatelo ny alahady fa 7 ny volana Jolay taona 7 sy 4 lasa teo. Efa ora maromaro ireto tovolahy ireto no niôdiô tao anatin'ity fokotany ity noho izao nisy nahatsikaritra izao. Rouleur. Dia ahoana le paoziny miditra taiza dia navy ny zavatra lasa? Tsisy lasa. Tsisy zavatra lasa re. Io amizay tsy haiko tambany tany rena napoka basy tambany tany. Tamora feno tany rouleur. Manao ino? Kagoly. Amin'ny kagoly rena dia basy zany. I minuit moins. Soka baka nareo tanao zany tamin'ny fakomaly alina tokotokony tamin'ny 12 alina ty namany anankiray ty zany miasa amin'ny chambre ary dia ohatran'ny nasesinjaka izy nody avy any efa nody izy dia tonga teto efa tonga teto izy efa tonga teto amizay izy dia jerena amizay misy olona ozy izy ry an-trano ry dia nefa nenjeny amizay le olona dia tany reo vao nanapoka basy dia niditra tany amin'ny trano takaiky madame Chabot tany reo fa tsy tany izy ny afarana matinaly dia kaindreo zao hoe avy anao fa anao mboa fa zay tsisy zay mila miresaka aminao fotsiny dia za tsy tafiboaka fa misy gardien zao sa fikeo matetiky mokoro miditra aminakay ao fa misy 2-3 fois zay miditra aminakay tao e raha vao zaho tsy miboaka dia gardien nakay zany raha vao tsy miboaka fa manao position foana zany izy azonao dia reo misy donc 5 minutes karaha an'io zany reo eo mbola eo foana dia mivezivezy eo foana dia mipody dia sampy 2 minutes 3 minutes karaha an'io za fa henoko raha vao gardenakay miboaka dia hitandreo reo miboaka aty dia miakatra ambony aty même pas 2 minutes reo fa mpangalatra zany donc feona telo zany raha tsy bon tsy za tsy miboaka. Ny talata faraiky amby 20 ny volana Jolay taona 2024 teo dia tonga tao an-toerana avokoa ny avy eo anivony mpitandro ny filaminany ahitany any eo anivony zandary mandri-pireneny sy ny polisy-pireneny nanao ny fanadihadiana rehetra noho ireo olona voatafika ireo mbola tsy nanao fitoriana hatramin'izao. Atsika ilomay betibety amin'ny fokotany tsara rano ambony koa fa boaka tamin'ny fokotany ny Manga nandreo tamin'ny fokotany tsara rambony ndraiky baba resaka fanompoa io ndo raha naresaka tao tamin'ny semaine rose teo iny fanompoa ambe 7 vita fanompoa mandeha amizay moka le compte hoe karakory mony karakory kabarin'ny le fanompoa niditra taminantsika teo ino zaka tokony mbo ataotsika fanatsarana douane ty maro mikimakindra mandalo koa fa vita fanompoa le mpikarakara azy ao ndreo mahenan'io basy zaka nisy mony boka anjia magnitsy eo fanompoa boka ao ino zaka nisy nambaranareo zaka hafa ndro hita tao tsy mony tany malandy emboko taratasy tampoko ny sokafo raha ty aya mony tsy hita boana reportage ty alefatsika reo responsable ndro mikorana eo nanjavona ary tsy hita popoka ny vola mitentina 430 tapitrisa ariary fanompoa avy any Anjiamagnitsy noentina teto amin'ny douane miarina rivo tsara rano ambony Mahajanga nandritry ny fanatanterahana ny fanompoa ambe 7 teo iny rehefa nosavaina izany dia tany malandy emboko ary taratasy maro isan-karazany no hita tao anatiny fa tsy hitan'izy ireo tamin'ny fotoana io ilay vola be mitondra fanazavana ry zareo tariky ny ampanjaka Jean Noël mikasika nyty zavantranga teny amin'ny douane miarina rivo ity araka ny fanompoagna rahatsika mahafantatra fanompoagna andesin'olo avy agny tsy azo ataony misava azy na manamarigny izay zavatra tineny le ampiteny eo amin'ny antsanjarafany manantany eo satria misy zany ny fanompoagna nilazain'ologno zay nitondra azy misy manantany anankiray zay tsy miasa tsy manantany izy efa da manan-kasiny ato fa manantany doriany manantany doriany izy efa da manan-kasiny ireo zay nalaza izy fa misy vola 430 tampitrisa agnatin'ireo fanompoagna nandesiny ireo ka rehefa navy manijaona origny amin'ny fotoagna amoagna reo zavatra reo fanompoagna reo tampoko ny jerevagna izy ireo rahantsika mahita tany malandy agnatin'ny sandoko
misy emboko de taratasy zay ny zava-misy tao ka tsy nipetraka foana zareo jaonaorony miaraka amin'ny ampanjaka fa niantso zay i razan'olony indrindra ny olo maventy an-tanàgna nantsoindreo satria tsy azo savagna io ao raha tsy avy ny fotoagna zay savagna azy na 3 aly na 4 aligny izy eo na 4 aligny eo foagna le zaka le fanompoa raha fahavy andro raiky savagna azy de fa misava raha fa tampoky ny sinavanay le zaka io ny zava-misy hitanay taratasy ndraiky emboko sy ny tany malandy zay ny zavatra nataondreo eto ka zay zavatra zay zavatra agnaratsy anay ato zay zavatra zay fa zay eto agnatin'ny mikarakara ny valamena ny fagnomboaragna azy anefany sabotendreo maro ny sabotage ataondreo nitondra fanazavana ihany koa ny avy amin'ny ankilany ny aty amin'ny ampanjaka raha samy manana sy ampanjaka soamody misy zavatra manjavozavo amin'izy ireo ity zava-mitranga ity nambaran'izy ireo tsy tokony hosokafana io fanompoa io raha tsy voreo avokoa ny taranaka ampanjaka raha ny tena marina tokony zahay zanaka mpanjaka jiaby président eo vovoakena io zavatra io faharoa ny magaga raha fa natao famahana raha io hoe misy tany malandy misy kakazo misy an'izao hoe ekeny tompony ve zavatra nindesiny bakany 10 millions avy eo zara volana ampahabe maso tsy zavatra nkisitrisitriko teo fa ampahabe maso hoe ty voly baka tsara rano hoe 10 millions ty voly baka mandry tsara hoe 20 millions raha zavatra fopla reny na olo manday azy miteny tsisy an'izany ato fa tany malandy fa iny amiko détournement zavatra hafa mihitsy nanino ary zay tsy nikahina satria zavatra fa lasitra mipetraka ato misy zany hoe raha fa misy famahana an'io coffre io tsy maintsy amin'ny présidence ny zanaka mpanjaka jiaby mahita ary zaraina mitovy io mosarafa eo raha fa azo nanino izy raiky taorian'ny fahavitany ny fanompoam-be 7 teto mahajanga iny tamin'ny alahady lasa teo no nanokafana n'izany fanompoa izany teo indrindra no nahafantarana n'izao zavanitranga teto amin'ny doany miarina rivo mahajanga izao ho hitatsika eo ny toy ny tantara zay kabary nandalo tamin'ny doany tapiray ny fanompoa iny resaka mony tsy hita hoe bokaya raha efa miboaka télé fa miboaka paka amin'ny gazety le mpiboaka isan'andro fa hitatsika anatin'ny titre ny gazety any le kabarin'ny mony nanjavona tsy hita hoe ino kabary nandalo resaka mony ty fa atsika ipody amin'ny tanàna resaka tobily ewa sécurité routière zany korana eto izy koa fa mikorana resaka sécurité routière atsika fitsarana tomobily moa tsy maintsy misy visite technique reo boka amin'ny sécurité routière ndro manentina an'io hoe karakory ma tobilinao ty karakory freinazy ty ato karakory ma pneunao ty maro zaka jerendreo tsy maintsy tsaraina koa le tobily hoe mety andesy amin'ny lalabe sa tsy mety de reo ndro mivola hoe mety ty na tsy mety zao ndraka tokony karakarainao zay le kabary mandalo fa le sécurité routière boka Tananarivo nentina avy amin'ny antsika eto misy diandreo eto misy mission ndreo eto sitraka raron-jatovo mbola maro ny lesika eo amin'ny sehatra ny fifamoivoizana amin'izao fotoana izao manana andraikitra lehibe amin'izany ny avy eo anivo ny fitsarana fiarakodia eto Madagasikara mba ho fanatsarana ny eo amin'izay sehatra izay dia tonga eto an-tanànan'ny Mahajanga ny tale jeneraly ny fitsarana fiarakodia nasionaly nitondra fanentanana sy fampahafantarana mahakasika ny asan'izy ireo. Isika miroso amin'ny dinikasa ifanaovana amin'ny namana mpiara mimbonatoka eto amin'ny eto Mahajanga. Ny zavatra ny dinina teto zany dia voalohany indrindra aloha fanazavana mikasika ny fananteterana ny politika ny fitondram-panjakana eo anivona orinasa tantananay zany ny DGCR ray zay. Faharoa fanamafisana ihany koa ny fiovana amin'ny sara zany manomboka any amin'ny fandraisana ny pikirakira fiarakodia zany eo amin'ny toeram-piasana ary ihany koa ny fanadiovana ny asa araka ny voalazako teo hoe
ny ato amin'ny anivony DGCR na FIB sanana fiarakodia dia tsy de hoe miady amin'ny kolokolo loatra zahay fa ny fialana amin'ny kolikoly zay zany no zava-dehibe omena toromarika andreo mpiara-miasa reo manerana ny ohatra hoe miala amin'ny kolikoly miala aloha la rupture zay vao mandeha amin'ny tokony izy daholo zany fanatanterahana ny asa zany. Ny faharoa zany dia ny ezaka tao anatin'ny fotoana fohy ny zavatra hita moa zany dia miamverina ny fatokisan'ny vahoaka sy ny pikirakira ny fiarakodia amin'ny FIB fisarana fiarakodia amin'izao fotoana zao ny porofo dia misy ireo loharano mbaovao zany azonay nahafahana zany nampiasa ny ireo mpanao famotorana manokana diany zareo amin'ny fibekonan'ny gendarmerie ao amin'ny DPJ zany ny service de délinquance économique et financière. Tamin'ny andro nomady dia anisan'ny fitsidiana rapomba ofisialy ny ben'ny tanàna ny Mahajanga sy ny prefet ny Mahajanga nataony ny tale jeneraly tamin'ny tsy andro ny talata fa 1 ny volana jolay taona 2024 kosa no nanatanterahana ny atrikasa izay natrehany ireo tompony andraikitra rehetra eo anivon'ny fitanterana eto Mahajanga izay natao teny amin'ny birao ny APMF eny amin'ny port de la mer. Problème resaka tany misy CEG antsany tia misy problème koa ao kabary mandalo amin'ny tanàna aminandreo ao resaka tany wala resaka tany tia Madagasikara eto taninakay nalainy rayano taninakay nandeha nisoratany aminazy nefa zay fa nanamento molaly teto rango jamojamany dadilainay paka naty teto koa zay koa zao fa navy taninay roso problème resaka tany maro be raha ty amin'ny tanàna surtout Madagasikara eto fa misy raiky ambarany anareo miaraka amin'ny Judith Rakotovao. Tsy mbola nahitam-baolana ny fakan'ny olona iray ny tany-panjakana saika anorenana CEG eto amin'ny fokotany Antsanty commune ambanivohitra Belbaka distrikany Mahajanga faharoa hatramin'izao. Efa maro ny dingana naraina, efa malala ny zava-misy ny tompon'andraikitra Isatsokajiny raha ny fanazavana ny tompon'andraikitra iray eo anivon'ny fokotany. Le olana zany mikasika an'le fanamboarana CEG eto aminay le tany tokony hanaovanay azy zany dia nalain'olona ny bodoin'olona ary efa vita ny titre mihitsy le izy amizao kanefa ny araka n'le fandeha ny zavatra nisy teo dia efa nanao opposition daholo ny fokon'olona teto mba ny ben'ny tanàna ny chef de district eny fa hatramin'ny chef Sisco azy nefa dia mbola azon'olona io ihany io tany io zany no mahagaga anay kanefa ny le tany tsekoly zany tany mpanjakana tsisy tokony olona hiditra ao fa mahagaga anay fotsiny nazahoan'ny olona io tany io dia opposition aloha nataonay ny opposition rehefa nitondra mpiasan'ny domaine teo reo tamin'izay fotoana zay dia fokon'olona maro be teo efa samby nandà daholo dia amin'ny procès verbal n'le mpiasan'ny domaine moa dia ny opposition nataonay tao hoe tsy ekenay ny fangalana n'ity tany ity. Noho ny alaviran'ny toerana no tsy ahafahany ankizy manohy ny fianarany raha ho an'ny fokotany Antsanty manokana. 13 kilometatra ny lalana raha avy eo Amborovy tsy mbola maharaka ny fitaovam-pitaterana. Le tena olana anay zany amin'ny fitiavanay ametrahana an'le CEG eto satria le zaza eto aminay eto maro ary madinika ny zaza efitra ny 7 taona 7 taona dia efa afaka CP anefa ny raha zay no isaraka ny ray aman-dreniny andeha hianatra any Mahajanga dia mety ho simba ihany le moral an'le zaza ary mety satria tokony zaza mbola tsy asaraka ray aman-dreniny izy dia efa hiala ray aman-dreniny. Zay zany tena mampirisika anay hoe tokony asiana CEG aty aminay. Ny antso avo ataonay zany amin'ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana zao dia mba hijery akaiky an'io tany-tsekoly io mba hiverina mahatany-tsekoly azy zany hoe tany-panjakana le izy fa tsy tokony olon-tokana no ibodo azy fa ny tombontsoan'ny be sy ny maro ny tena tokony hotsonjovina. Zay zany no angatanay amin'ny mpitondra fanjakana mba hieny ny etaetanay mikasika an'io tany-tsekoly io mba hiverenany tanteraka amin'ny mahatany-tsekoly azy. Mirefy 700 metatra ny halavan'ity tany saika anorenana CEG ao Antsanty ity ary 200 metatra kosa ny sakany. L'église fanainy voninahitra
isan'andro mikaiky olo mandia manianton-dranahary satria ndragnahary mila olo mitodika aminazy mipody aminazy fa tsy varina to am'le fiainany zao tontolo zao l'église fanainy voninahitra misy programme maromaro mercredi larobia io robia de misy koa reo sabotsy ewa amin'ny maison de la culture boka eo koa amin'ny gymnase couvert misy programme ndreo jiaby par semaine tsy maintsy misy raha volaniko aminanareo basy pasteur Isidore Andrianirina lelahin-dranahary karaha fataon'ireny mikaiky olo jiaby hagnanton-dranahary alefaso fifaliana ho anay ny manampy anao rehefa alarobia amin'ny 20 ka hatramin'ny 25 ny fotoana ivavahantsika miaraka atao amin'ny maison de la culture isy toromarika torolalana mahasoanao amin'ny fiainana avy eo anatin'ny baiboly mety efa mpivavaka ianao fanampiana ho anao ny fisiny fivoriam-bavaka raha mbola tsy mivavaka ianao tombontsoa manokana ho anao io anatonanao an'Andriamanitra aorianany fivoriam-bavaka dia misy fandraisana olona tain'Andriamanitra. misy olona zao ty devolany mahatonga azy tsy miteraka noroana le devoly dia nanomboka mitoejaza le olona raha tsy noroana zany iny tsisy fotoana iny olona iny iteraka na ovirana ovina misy olona zao eto devolany mahatonga le grossesse arrêté tsy mihoatra ny telo volana ny zaza anaty kibo tsy mipasse 3e trimestre fa voahiditra fa efa-bolana tsy maintsy afaka sakany hoe satria efa misy devoly eo tsy akarinay ty efa-bolana fa tsy miala ty mandeha miala isaky ny telo volana roano ny divolony de jerena misy sonitra ny kibony teraka somantsara misy anankiray zao teto omaly tsy haiko na eo izy androany tsy mahazo zaza foana fa omaly izy tonga taony araka tamina zaza kely no vanginy fiangonana tao omaly mety tsy eto izy sabotsy any izy nitako ao de raha reny zany ohatra ny tsy roana ny devoly anao ahoany reny olona reny satria le pastera nidina de nihidiko ny saina de niala tany am'izay ny olona de tonga eto midina ihany moa hitanao azy eka enao vo manomboka midina fotsiny de tonga ireo karazana olana tsy voavahanao ary io tsy voavahanao io fa ny fiakaranao ihany no amahana Andriamanitra anio misy miaindry ahy eto androany hitankoronana problème menao raha vao midina ary misy fotoana nenao tsy hitanao tsony zay atao tsy hitanao tsony zay problème vahana inona ary no vahana am'ty inona ary no ho réglena aloha am'ty tsy fotoana enao mangataka vola tonga ny vola tsy hitanao atao inona Nicolas ve no alefa no alefa aloha satria efa tsy mahazo manao fanadinana le ankizy raha tsy naloha Nicolas sa ny hofantrano ve satria fa menimenina ny tompotrano sa le vola ny olona arive satria ireo karazana problème reo ny tangorona no ny fidinanao mekara raha lasana bavy fa tsy hainao akory ny amahany io problème io fa Jesosy no amahany io raha lasana bavy rehefa manomboka miakatra ianao ataovy aleloia zany misy karazana problème tsy hainao ny mamahazy fa Jesosy avereny fanahy ratsy nolovaiko avy tany amin'ny ray aman-dreniko sy ny ray aman-dreny ny ray aman-dreniko tsy mampanjary ny fiainako hatramin'ny androany mitondra tsatoka eo amin'ny fiainako eo amin'ny fivelomana eo amin'ny fianarana amin'ny zavatra atao mivoaka mailiafo amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy mai
fotoana isaky ny alarobia amin'ny roabiny folo atoandro ka hatramin'ny roso fevany anasako anao hatrany andraisanao ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fitahin'Andriamanitra indrindrandrindra ny famonjen'Andriamanitra manomboka amin'ny roabiny folo hatramin'ny roso fevany afaka mandray anao zay aorenan'ny fivoriam-bavaka tahin'Andriamanitra. Tsika korana zaka hafa koa izy koa fa niaraka tamin'ny pasteur Isidore tsika teo resaka l'église fanahin'ny voninahitra tsika ivola pompier tatoato tsy haiko nanareo na karakory fahitanareo azy baba fa zaho nahita le rivotra fa mafy avy masiaka nety rivotra tamin'ny tanàna aty manintsy boko miaraka amin'ny rivotra mafy pompier nivola hoe atsika mila mitandrana fa andro karaha zay io ka amindreo mampisy le dobo anaty rano trano may misy message boka aminandreo amin'ny pompier amezandreo atsika mojanga eto surtout le atsika anatin'ny quartier ihany ino zaka tokony ataotsika andro ty mandrivotro mafy ny fitsokon'ny rivotra teto mahajanga tatoato zay fotoana tahaka izao indrindra no mahabetsaka ny fisiany hain-trano sy ny fahadibona anatin'ny rano misy ny afatra ho an'ny vahoaka ny mahajanga izay anoenty ny komando ny mpamonjy voina eo anivon'ny commune Ambonivohitra Mahajanga kapitaine Rambelson Refana ho fisorohana mialoha ny loza voalaza tetsy ambony ho an'ireo mpiandrika tokony hitandrina fa mafy ny fitsokon'ny rivotra amin'izao fotoana izao ary tsy tokony andeha amin'ny andro alina ihany koa fa manahirana amin'ny famonjena voina ho iatrany ny fanazavana mitovy amin'izay ihany koa ireo misaika an-dranomasina nanambarana avy eo anivon'ny mpamonjy voina ny commune Ambonivohitra Mahajanga fa masika ny rivotra amin'izao fotoana izao ka tsy tokony ilalao afo ary tokony isy ihany koa ny fanaraha-maso ny herinaratra eo anivon'ny tokantrano ireny ankizy ireny tsy avela milalao afo efa misy ny laharana fahana miantso ny mpamonjy voina eo anivon'ny commune Ambonivohitra Mahajanga raha misy ny trangan-javatra miseho eny anivon'ny fiarahamonina 034 14 401 21 na ny 118 zay antsoina amin'ny alalan'ny tambazotra telma irery any misy ihany koa ny laharana 020 62 225 94 raha nitatitra azo avy amin'ny mpamonjy voina tamin'ny alalan'ny komandon'izy ireo kapitaine Rambelson Refana tao anatin'izay enim-bolana voalohany izay nanomboka ny volana janoary hatramin'ny volana jona teo vitsy ny ain-trano ny tranga teto Mahajanga raha nampitahaina tamin'ny taondasy ho iatrany ny fanazavana lera zao antsasakadiny zay atsika teto vita kabary mandalo amin'ny tanàna ampy zay zakandro tokony napody tamina antsika satria le vaovao nandiamantsana foana moa ndro apoditsika matonaly koa fa andro karan'izao karaha le mahazatra atsika amin'ny vaovao fiteny paritra reny le nandiamantsana tsy jiaby fa sasasasany apoditsika matonaly ty vita eo iny merci amintsika jiaby misaotra nareo nanenty boko nitandregny nanakay tamin'ny radio telenakay tamazenga teto na RTN afantarany olo maro anazy ty Abdel tam radio tao DJ Abdel na Abdel Tsarabika tam radio Zefa na Josefa io tam tele tao nampita sary ndraiky feo niaraka tamin'ny Ashlin boka eo Gladys rejiaby reny fanifanampy teo raha tsy zany za tsy niboka teto boka vaovao reny tsy hitatsika tany merci amintsika jiaby amaray koa maray mantsana rendez-vous vaovao midi 20 manomboka kabary mandalo amin'ny tanàna spécial karaha le nen'olo jiaby amin'ny teny officialy veloma Thank you.